Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 19 ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 20 ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana mahakasika ny alondrano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, misy tandrifin-drahona manakaiky ny tendrony avaratra. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinimpanonja na Anjoabe an-dranomasina, avon'ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Sainte Marie. Adinimpanonja na Anjoabe an-dranomasina ny avon'ny onja dia iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Manoratra ny taolany aro, Anoran-tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny taolany aro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onjaben-dranomasina, ny haavon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anoran-tandrifin-drahona ny andro. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Onjabe na herin-dranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andorambaratra any avaratr'i Toliara, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary tratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro any atsimon'i Toliara. Anjapena herin-dranomasina ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Isorambaratra, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Ampanonja na Anonjabe ny ranomasina ny haavon'ny onja 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra hatratra 1.4 metatra manakaiky an'ny Morombe. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny Analalava, hisy tandrifin-drahona. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Ampanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja dia 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, hisy tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora, ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Ampanjana ny ranomasina ny haavon'ny onja dia 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra.